l'industrie anana no Madagascara rena betsaka ny industrie minière tsika moa manana ny Djezabe atia Ambatovia sy ny any a Fortofeny Ioala ahoana ny fijerinareo andreo le grande mindreo efa nisy ny eritreritra hoe ovana ny lalana hoe kely ny vola miditra ampidirinireo a raha mitaha amin'ny arena mivoaka président Rajoelina ia mikasika an'la industrie teo moa za dia anampy ny tanora tanora zay miary amin'ny fiainana zay no nanovako fifaninanana le hoe fiariana mbola tsy filohan'ny repoblika dia nanao any fiariana nanampy an'ireo tanora zay manana tetikasa ary nisy vo tsy ampy tapabolana akory a misy tanora manao iaourta manao fromage dia nomeko vavy be ronono izy ireo satria mino a fa reny tanora reny no avy amin'ny firenena ary tena anao industriel reny za tsy anao orinasa ho antenako hoe anao iaourta na fromage fa aloko ny tanora no ampiana zay ny nanapiako an'le tovivavy kely a mihoatra amin'ny fiainana ary be deaibe izy ireo amin'ny sehatrasa maro isan-karazany za dia resy lahatra mikesika anao teo hoe mikasika ny fitrandrahana arena kibon'ny tany eto amintsika resy lahatra tanteraka fa ny fitrandrahana ny arena kibon'ny tany ihany no ahafahatsika maleo tena tena maleo tena anavitra ny madagasikara aka ohatra anankiroa ny ohatra voalohany dia amin'ny alahelo mihitsy no anamelohako ny contrat zay nataony président Ravalomanana tamin'ny orinasa Sherite ny antony de tsotra ny sinasiniavy ny président Ravalomanana fotsiny io contrat amin'ny Sherite io 4,500,000,000 $ ny investissement ny ao anatin'ny contrat 1% no vola omenany malagasy fivarotana tanindrazana zany amikoa 1% nefa 1,500,000,000 $ ny vola miditra amin'ny Sherite isataona 15,000,000 $ ane zany ny azotsika voka malagasy zay ny natonga anahy tamin'izay filohan'ny tetezamita nakatoko ny orinasa Sherite naka expert avy any a Londres cabinet nijery ny contrat tsy mety ty ozy izy ty contrat ty actionnaire ao ve ianareo malagasy tsy actionnaira tompoko raha tsy actionnaira ao ny vahoaka malagasy ny etat malagasy tokony farafakeliny tokony actionnaira 30% ary zany daoly ny ataon'ny firenena rehetrarehetra aty afrika nefa 0% ny action any malagasy ao anatin'ny Sherite faharoa manarakarak' zany raha tsy actionnaira ao tsika tsy tokony 1% ny vola alohan'ny Sherite amin'ny malagasy etat malagasy fa tokony mba any amin'ny 7 na 9% ny farafakeliny raha miakatra 10% zany de mba any amin'ny 150,000,000 $ any hoany ny vola miditra ao amvoaka malagasy afaka anaovantsika tsara fotodrafitrasa marobe izany a fitrandrahana zany zay ny natonga anay tompoko nanidiny Sherite tonga atao amiko ny ambassadeur tonga atao amiko any représentant andreo firenena rehetrarehetra de miteny anah hoe monsieur le président Rajoelina iona aminao zay ary ataovitonga eo ny avokanao ataovitonga eo any zenanao anty dossier ty ny cabinet anao fa iresaka aminao zay de ozy izy za hoe fa olona firynareo no avy iresaka amiko rombe folo ozy izy tsy maninonao fa za rery ny atrika aminareo tonga ataoko zareo miteny le masivota amizay monsieur le président vous n'avez pas le droit de modifier le contrat vous allez avoir un grand problème tsy maninona teneny zany ataoko amteny giaso ianao andre matofolo tsy afaka manova n'io contrat io efa voasigne io de ozy zany mantsy anyzareo hoe vous vous êtes là pour défendre l'intérêt de votre société mais moi je suis là à ma place pour défendre l'intérêt du peuple malagasy zay ny teneniko hoe za de hiaro ny vahoaka malagasy ao anatin'izay ihany de zao miteny mantsy président Ravalomanana hoe ahoana ny ahitanareo vola tsotra be ny volamena ny voaka eto amintsika dia 2,800,000 isataona zay ny officiellement
Nefa ny Côte d'Ivoire mamoka 25 tonnes d'or isataona. Niresaka tamin'ny ministre tany Côte d'Ivoire dia niteny anazy hoe monsieur le président tsy normal zany fa farafahakeliny nareo manao 50 tonnes d'or. Raha mipetraka zany le 25 tonnes d'or io vola miditra amintsika entre 800 millions de dollars jusqu'à 1 milliard de dollars. Noho izany raha vao tonga filoham-pirenena dia ametraka centrale de l'or ary tsy maintsy mandalo a ny volamena rehetrarehetra trandrahana eto Madagasikara. Tsy hirana vola any ivelany intsony isika fa itsika indray ary mety ampindrana ampindrana ny Comore sy ny manodidina rehefa tonga amin'ny fitondrana Andry Rajoelina. Sotra tompo. Eny ary ia sotra anao président Ravalomanana, anao ndray zany ny fitenenany zao resaka grande mine sy ny fitandrahana ny arena kibony tany. Mandeha sa tsy mandeha le conteur? Mandeha ka zay mametraka fantanina dia mandeha valo ambin'ny folo minitra sy dimy sekondy zay a no anjara fotoananao sy zao ary mba hitilaza amin'ireo fotsiny aho hoe ny fahalalana sy ny tsy fahalalana. Ny fahalalana natao hoe capital investiment na ny volabe miasa na capital serit io ndrasantsika efa any amin'ny 4 milliards à 5 milliards de dollars ny investissement vitany eo be lavitra ny vola rehetra hoantsika ty ary ny contrat natao tamin'io a tsy hoe ny tonga dia la bénéfice tonga dia raisina fotsiny hoe misy intérêt fa mandrakizao izy mbola perte nefa izy mampiasa olona be da be a ampiasantsika eto Madagasikara. Ray izay fahaizana tena tsy maintsy mila manana fahaizana tsara ny négocien'izy ireny ohatra zany ko a ny ty le volameny ity mipetraka tany Afrika Atsimo iaho ianareo a voatery nalefa nandehana akany dia tany a fa manana toerana tena fitrandranana volamena malalaka be ry zareo a ary manana traikefa amin'izany dia ho jerevantsika ny expertisen'izy ireo zany fahaizan'izy ireo a makate Madagasikara rehefa avy eo satria misy amin'izy ireo toerana efa tsy navantsony dia jerevantsika hoe hoana anaovana azy fa azo atao tsara dia azo atao tsara mitandraka ny arenantsika fa ny zava-doza tena zava-doza dia ny fanapotehindra zao ny environnement io zany a tena tandrovantsika ohatra ny andrakandremaso satria Madagasikara manana n'ilay biodiversité tsara indrindra ka tsy atakalotsika zay zany tsy maintsy jerevana aingana daingana aloha hoe ahoana la izy dia ny fitandrahana an'io arena kibony tany koa tsy maintsy misy fiatraikany a ho an'lay olona zay nanaovana an'lay décentralisation misy fiatraikany ho an'azy eo toerana amin'ilay localité le mponina mipetraka eo toerana mba misitraka an'io izy fa tsy tonga dia ho lasa ty amin'ny état fédéral ty daholo ny azony. Misy politika zany a tsy maintsy arahana tsara io fa rehefa minégocie an'ireny zavatra ngeda be ireny tsy entika fanapo fotsiny hoe kely anao ohatrina menao tsy zay firy taona ianao folo taona mahery izy zany mbola tsy afaka mamokatra izy satria vidiny ny kelina mba ohatrina ny investissement firy ny mpiasa miasa ao manao sous-traitance zany rehetrarehetra any jerena rehefa aoka malagasy tsy le resaka maikamaika fotsiny sy taitaitra fotsiny io izy tsy hoe mihetsika ny essentiel fa malala tsara ny direction aleh zay ny tena ilaina zay ny tena ilaina mahafantatra tsara fa raha misy a orinasa ohatran'io ao Ambatovy io maromaro eto Madagasikara ataotsika hitanareo fa ndehany fampandrosoana Madagasikara fa manaraka tsara ny fenitra na ny zavatra ilaintsika hoe tena tsy manimba ny environnement zay any tiako resa ia iverina kely tonga dia aloha ianao misy ovale kely zay a rehefa Andry Rajoelina no tonga eo amin'ny fitondrana tsy anaiky ary tsy amela mihitsy ny orinasa vahiny zay anjanaka amin'ny lafiny tsy mety na androba ny harenam-pirenena eto Madagasikara. Iaro ny harem-pirenena ary mba hisy tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy ny fidradrahana zay ho atao eto amintsika. Zay ny teniko amin'ny vahoaka malagasy. Ia misy fanontanina kely hoe satria ny teneny président Rajoelina teo a hoe nisy olona niona taminy a hoe ho revisena le contrat serita mbola miasa ao Ambatovy amin'izao fotoana zao a inona zany ny zavanyseho taorina zay resatra isakzay satsy taorina zay tsy mandeha le chrono zany satria mamaly ny fanontaninao a mafaty tsy maninona ny zavatra nyseho taorinan'izay dia tsy nanaika hoe tokony a manao zavatra ianareo vodrafitrasa ho an'ny vahoaka malagasy zay no négocieko de nanome a 25 millions de dollars ny serita zay nanaovana ny bazar beto tomasina sy tany amin'ny toerana maro isan-karazana
zay ny zavatra antrano ary io 25 millions de dollars io raha anaovantsika trano mora zay eo amin'ny 15 millions d'ariary io ny trano mora anankiray mahavita 6000 tsika isataona 6000 isataona dia mba eritrareto eo anatin'ny 5 taona zany a dia mba mahazo trano mora ny ankamaroan'ny fianakaviana malagasy saotra tompoko.